Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady faharoan'ny volana jona 2024 amin'ny ora maraina hatramin'ny alatsinainy fahatelon'ny volana jona 2024 amin'ny ora maraina. Fampitandremana momba ny alondrano, tombanana hisy alondrano avy atsimo hipaka amin'iny morontsiraka atsimon'ny Nosy iny any amin'ny fiandohan'ny herinandro. Hahery ny ranomasina amin'ny ankapobeny ary mety hahatratra telo ka hatramin'ny efatra metatra. Ny toerana voakasika kosa dia ny morontsiraka eo anelanelan'ny Toliara sy Vohipeno. Entanina araka izany ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anoran-tandrifin-drahona vitsy ny andro. Ho avy atsimo, somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Vohemar. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy, hatrany Mahanoro, Andorana Mahalana ny andro. Ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja hanodidina ny 2 metatra, hisy alin-drano avy atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Andrahona misitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora any atsimon'i Vangaindrano, Anosibe ny ranomasina avy ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina avy ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2,4 metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora Anonjabe ny ranomasina avy ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adindim-panonja ny ranomasina Anonjabe indraindray avon'ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, Andrana sy Tokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony na diam-panonja an-dranomasina avy ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Ho latsaky ny 4,5 metatra kosa ny tolakandro. Analalava hatrany amin'ny tanjona boba omby, andrahona sy tokotoko na hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsokon'ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adindim-panonja ny ranomasina avy ny onja hanodidina ny 4,5 metatra.